Aoka tsy hatahotra na hangorohoro ny fonareo, fa ny fiadanako no omeko anareo. Aoka tsy hatahotra na hangorohoro ny fonareo, fa ny fiadanako no omeko anareo. Ao amin'Andriamanitra miadana ny fanahiko. Avy amin'ny tokony nahazoako fanavotana. Ary Izy irery ihany moa no tena vatolampiko. Sady Izy irery ihany koa no tena fanavotana. Mijoro tsy hiontsona fa izy ireny ro Fa ianareo kosa ho amba mandra-pahoviana. Mba mandra-pahoviana ny fofonan'olo-marina. Fofona mba hikoroka hirodana torindrina. Ambony toeran'izy ka tadiaviny naraboka. Olona be tsara velatsihy ô ry mpamitaka. Ao ry fanahiko ka tsao ny fiadanana. Ao amin'Andriamanitra izay antenaiko fa tratra. Ary Izy irery ihany moa no tena vatolampiko. Sady Izy irery ihany koa no tena fanavotana. Mijoro tsy hiontsona fa Izy ireny ro ho Avy amin'Andriamanitra tokoa ny fanavotana. Ny olona eo akaikiny tsy toy ny voninahitro. Fa izy fialofam-batoky vatolampiko. Ka aminy ametrahana ny toky ry vahoakany. Izy no ilazao ny ahiahy fa hitoky isan'andro. Misy kideran'Andriamanitra fialofana. Naniraka ny Zanany hitondra fanavotana. Nanala antsika ho afaka amin'ny jotam-pahafatesana. Nahantra hery antsika dia nomeny ny Fanahiny. Manampy antsika hiaina sy hamaly ny fitiavany. Aoka tsy.